Fa mahakasika indray kosa ny raharaha andramena dia bolabolana andramena maherin'ny 300 indray ary no sarona tao Manatenina fort dauphin tratra tao anatina baka iray izay natao ampiasain'ny mponina ary ampifandraisana kaominina enina any amin'ny distrikan'ny Toliara sy ampanimo ity baka na tratrarana an'ireto bolabolana andramena ireto ho arahantsika ny fanadihadiana. Bolabolana andramena enina amin'ny 80 sy 300 ny sarona tao anatin'ny baka Fiavota tany Manatenina fort dauphin ny alahady 30 martsa lasa teo araka ny tatitra nataon'i Helson Brisson solombavambahoakan'ny Toliara faharoa. Ity parlementaire ity izay manamarika fa natao ampiasain'ny mponina ary ampifandraisana kaominina enina dia Saint Augustin, Soanara, Beheloka, Anakao, Intampolo ary Androka izay ao amin'ny distrikan'ny Toliara faharoa sy ampanimy baka Fiavota. Ny projet accord no nanaovana an'io zany a namorona ny fikambanana ny bentanàna atao hoe OPCI izay financement tamin'ny européenne amin'ny alalan'ny accord no nazahoana ilay financement dia ny azo ilay baka. Ny baka nefa ny tena andehanany dia ireo kommune zay voalazana anarana etsy ambony ankoatsiny ireo dia tsy tokony andeha amin'ny lalana hafa io baka io. Ankehitriny nefa dia misy karana anankiray izy no nahazo ny fitantanana d'après ny appel d'offre natao a ny tantana io baka io. Le karana nefa amin'izao fotoana izao a tsy hita rehefa nahatratrarana andramena miisa eo amin'ny 1983 na 386 tany Manatenina fort dauphin. Tsara ny manamarika amin'izao fotoana izao fa dia efa somanda depôt zany a ireo rehetrarehetra ny tantana tao anatin'io baka io a any amin'ny distrikan'ny fort dauphin. Manameloka ny fanodikodinana ary ny fampiasana ny baka Fiavota amina fitanterana tsokotsoko andramena tamin'ny fort dauphin ny solombavambahoaka Helson Brisson. Manameloka ireo izay nahavita ny fanodikodinana io baka io a ny izahay solombavambahoaka ny Madagasikara voafidy amin'ny distrikan'ny Toliara faharoa ary miara-miasa amin'ilehiben'ny faritra antsimandrefana amin'izao ezaka goavana manao sabahao ireo izay tompona andraikitra amin'ny fanodikodinana izany baka mampitohy aniny fatra antsimo andrefana ny Toliara faharoa iny noho iza de eto ampamaranana dia manaitra sy miangavy ny gendarmerie ko izahay mba hanao ny ainy tsy ho zavatra manoloana ny fitadiavana ny baka sy ny fahatongavany aty Toliara mba hiverina anoloana ny ho an'ilay vahoaka izay nangataka azy ny baka ao Toliara faharoa. Miantso ny manam-pahefana rehetra mba hijeraka ity raharaha ity ihany koa ny solombavambahoaka amin'ny Toliara faharoa andriamatoa Helson Brisson. Mitohy ny fanadihadiana mikasika ny raharaha fampiasana baka Fiavota izay nahatratra andramena enina amin'ny 80 sy 300 tany Manatenina tao fort dauphin. Mbola karohana ihany koa ilay karana mpitantana ny baka ary mibe ny tanànany kaomina Soanara atsimo izay filohan'ny OPCI.